Natura Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Sanganasa ny Ers de Vanoena. Ireto avy no hamelona ny tantara. Lahatry ny avo. Fitiavana Sarmel. Miaraka amin'ny. Mialy Rakotoarisoa, Les Mits, R Stefanoela ary Radavy. Nandrindra ara-teknika, Lahatry ny avo. Nana Tontosa. Rima ny fanantenana. Tompo masina, Tompo masina. Kay. Aoka re tompoko. Marary anie izany e. Tsy misy okaoka zany letsy fa ao ah. Afaka daholo izay ny rantsan-tanan'lah anankiray a. Dia ny anankiray sisa. Alana tsikelikely amin'ilay matsiro tsara iny mihitsy nanaovantsika azy. Ah. Mety Ok. zao. Kiakia! Manao azy re izay tadiaviny fa ho faty ny entany ahy e. Ka zao ary ramose a! Fa inona ny an'lah e? Hum? Mandehana ry zananao raha haka amin'ireo volamena sy le le vatosoa anaty toby ireo dia dia aok'izay ny fampijaliana azy haingana. Ko raha tsy paiso aho lesy ko hanaiky ho ajobo kely ao anaty toby ao dia hijoboka tokoa ry zoky a. Raha tian'lah ho fantatra an. Nahoana ry Bob? Dia vao telo hetsy ny zanako no nijoboka tao dia natelin'io toby io any izy dia tsy avotra intsony e. An? Natelin'le toby ve setra? Eny letsy ry zandry e. Ka ahoana? Aka moramora ve ilay sa fa maika aho e an? Ka ie, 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 reo nga mety alaina tsony reo, tsy mety tsony reo tompoko, ie. Lesy e! Za kely aza mba arirariran'ilay sany eto a! Samy taty! Aa, aoka re tompoko! Aoka re ramose! Aoka marina e! Kalisany tsinona ohatran'ny miodikodina be ka! Ary rehefa ela be any lesany an! Dia aleo rangaha andramana kely any mihitsy aloha! Hay tokoa moa ity mbola tato am-paosiko tato! Hitan'ny laisany ity! Ity nantsoina hoe henakisoa raha tsy fantatr'i laisany. Ary aleo tonga dia ho antsika any anatin'ny dobana raha tsy dia lalany any lalany Tsia! Zay! Ary ritra tampoka teo koa izany dobo izany a! Oay reto harena be mitsikafikafina e! Tonga dia oadray lity e! Vato lasa nivadika vato karangana sy fasika tampoka teo ilay izy e! Ary tsy tanan'olona ve io mipoitra kely io e? Fa, fa, fa to, to tanan'i Setra. I Setra, tena i Setra mihitsy io e. Izy izao ilay famantaranandro. Tena tsy vanona rangahy lahy ry tompo, tsy vanona, tena tsy vanona. Tsisy tsy vanona, samy vao ialahy tena tsy vanona e. Ilay tanàna ilay baik'antitra be tsy vanona ity a. Tsy mandaitra intsony lesy iny a! Sady efa reny koa ny fokonolona fa tany Oety Toa fokonolona rombotra be marina. Aleo ny lalana mandositra nampiana olona fa ho faty. Ipa nitsoaka raha. Inona ry kaky fa nitsoaka? Aleo andeha fa tsy makaiza izany iny e! Tsy miala voly mety hatreo akory iny. Efa tsy mahita lalako ombana intsony. Fa fa toa ohatran'ny mihodinkodina fotsiny ka fa tsy mety lasa mihitsy e. Fa inona daholo re no mahatonga an'izany? Ilay olona anefa reto efa tena manakaiky. Tena zay aho vao ho faty marina mafy. Mipetraha amin'izay ve tsy rehefa reraka. Ireo olona io e! Sambory ty ady matory amin'izay. Ah, miala nareo tany ah. Ah, miala aho fa sao dia ataoko mahita ny tsy fahita eo ah. Tsy maka aiza intsony io e. Io fa tory zareo ah. Zoky! Zoky! Saiko maty! Ary toa, toa maratra be ianao. Tapahan'ny taona ngiky ny rantsan-tanako ry zandry. Ary ndry taiza foana e? Ny dia sy ny fatorana tao an-tranontsika tao ange izay valo mirahavavy e. Ie, afaka atao ihany izay dia lasa niantso fokonolona. Dia izao tonga aty izao. Ao amin'izay ry zalahy bateau kely akaiky a. Tonga dia toy ny eto ambony eto. Oka re olona, mifona e. Ay, ay, aza sosotomina be ohatran'izao. Lainga an'izany, lainga an'izany zareo a. Ataovy mahita fa io zanany io mihitsy nge saika handravan-tanana antsika e. Marina mihitsy izany e. Ataovy mahita mihitsy. Ay, marary e. Ay. Aza antona toy izao rangahy fa marary aho. Oka, oka ho ahy. Ay ka. Izany e. Mangina amin'izay aloha nareo e. Tokony nandoky ihany ny anadio. Marina sa tsy marina? Kosa e. Satria ialahy nandoto ny tanàna anay taty. Rahalahy ihany tokony hanadiovana azy. Ekena sa tsy ekena? Mba henoy areo le olona fa marary ah. Tsia, oka re olona. Mbola nanampy banky vola 20 tapitrisa anie za re olona e. Tsy misy iraharahianay an'izany e. Mila atao sorona ianao fantatray dia vita. Nanao anay ialahy tsy mahalala matiko izao vao hoe mifona mifona. Za mihitsy. Dia tsy mba hamela anah mihitsy izany nareo. Tsia, tsisy famelan-keloka. Nefa sambatra anie ho izay mifamela heloka hono Tompo e. Tsy fantatray izany ity ah. Stop! Eh, ampola eto amin'ny saina aho. Ah, ah, kosa e. Maya, maya re olona. Maya, maya, Oh, kapa maya, mama. Ay, kay, kay, kay. Ay, ay, ay. Ao izay ry zalahy. Tiany atsy raiso. Ary tonga dia tapaho ny lohany. Ah, kosa, awa. Maheno raha zany olona. Esory, esory ho ahy zany olona. Tena mampisalasala e. Isa, roa, telo. Ah! tsara izay e. Oay, niverina tsikelikely ilay rano tao amin'ny dobo masina. Ampy izay! Ampy tena amin'izay ny fatin'io lehilahy io! Aleveno avy eo! Misy faty mipoitra ry reto a! Fatin'i Setra akia iny a! Setra? Andray lesy ry Setra e! Dia izao mihitsy sa ny niafaranao? Zaho akia ny naleha rehefa diso mikitika ny tsy fikitika loatra a! Fa misy fangatahana kely ity ry Kaky a! Ahoana izay ilay kely? Ilay tovovavy namanay teo a! Aleo mba omena ny fianakaviany ny fatiny e! Izy mantsy tsy namadika anay. Ah, ka raha izay indray, eny ary, inona moa fa dia tsy maninona fa dia izay izany ny hitanareo fa mety ko. Misaotra ry Kaky a! Dia mety izay. Eh, tena hotsaky ny foko nahita ny alahelon'ny fianakaviantsika teo ah. Hita letsiko. Atao ahoana moa e? Tsy mpandahatra tsika fa mbola halahatra. Ary tsy maintsy manaiky. Fa reny kosa aloha tsy ny mpandahatra no nandahatra azy fa ny olombelona e. Eny e, fa efa voalahatra ihany matoa mitranga. Ekena re ry zandry a. Ary andao amin'izay aloha tsika sy ndry handeha dia hiatrika ny fiainana. Ny hafatra kely mba tiana hampitaina fotsiny dia hoe rehefa mivahiny an-tanin'olona ry zareo a, dia mba hajao ny hasiny sy ny fombafombany. Indrindra moa fa ny satany. Ary fadio no mikitika an'ireo zavatra nandrarana anareo hoe tsy azo kitihana. Hum, marina mihitsy lesy izany ry zoky a. Eny akiko. Tompo masina, Tompo masina. Sanganasany Ers Devanoela. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Lahatry ny avo, Fitiavana Sarmel, niaraka tamin'i. Mialy Rakotoarisoa, Les Mits, R Stefanoela ary Radavy. Nandrindra ara-teknika, Lahatry ny avo, Nana Tontosa. Rima ny fanantenana. Tompo masina, Tompo masina.